Amkafalina hatrandray toko klasy toko vavy no hitsidina tokantranonao amin'izao alahady fa 20 ny volana janoary izao. Atolotra atsikary sy ny arahaba omba piraritso ary asaina hatramin'ny farantsika rehetra pity fanatanjahantena anaraka ny fandaharana mahery hatramin'ny farany. Baolina kitra no anisan'ny resahantsika misimisy amin'ny aty hariva ity na dia somary fohifohy ihany aza ny fandaharana satria dia saika foana avokoa ireo fandaharam-potoana ara-panatanjahantany rehetra nandritra ity faran'ny herinandro ity noho ny aratsiny ny toetrandro teto Madagasikara. Fedina ny tompon-dakan'ny Afrika izay no resahantsika voalohany amin'ny ity hariva ity, telo herinandro eo no iainantsika ao anatin'izany baolina kitra eto Afrika izany izay tanterahana any Guinée Équatoriale moa izany fedina ny tompon-dakan'ny Afrika izany. Nanomboka omaly ny lalao na dia somary sahirakirana ihany ary ny tamin'ny confédération tamin'ny fitadiavana firenena izay andray ity faninanana ity dia araikitra ihany izany ny lalao omaly asabotsy. Minanao ary ny fanadidina makasika izay ikanina 2024 izay ireo mpandray anjara ao anaty vondrona amin'ity andihany manaraka ity. Na dia teo aza ny fahasairanan'ny confédération africaine amin'ny tantana ny baolina kitra eto Afrika, nitady ny firenena andray ny kanina 2024 noho ny fandavan'ny Maroka tsy andray izany dia tsy nasakana ny lalao tsy ho raikitra izany. Nanomboka omaly asabotsy ary dia raikitra ny lalao izay tsy farana raha tsy amin'ny 7 febroary 2024 izao any Guinée Équatoriale no anatanterahana izany faninanana izany. Vonina avokoa ireo ekipa 12 mpandray anjara na dia hita ho nangingina ihany aza ny fanomanantenan'ireo firenena mpandray anjara, saika tafita amin'izao dingana farany izao avokoa ireo ekipa lehibe mpandray anjara hatramin'izay afa-tsy Nigeria sy Egypte. Ao amin'ny vondrona C no misy ny ngeza tsy maintsy hoteloha. Raha jerena ny fizaraham-bondrona mantsy dia hita ho miavaka indrindra ao amin'ny vondrona C izay misy any Ghana, Sénégal, Algérie, Afrika Atsimo. Samy efa niatrika ny fedinan'ny tompon-daka eran-tany avokoa izy efatra ireto ary efa nahavita dingana tsara tamin'izany faninanana izany. Amin'ity kanina 2024 ity dia ifanitsana ao anaty vondrona C izy efatra. Ny roa ihany nefa no anohy ny dingana manaraka. Araka izany tsy misy mihitsy eto ny kajikajy azo atao fa izay resy dia efa akely ny fanantenana iakarana amin'ny dingana manaraka. Na izany aza nefa dia apetraky ny mpakafy ho favori Ghana sy Algérie ao amin'ny vondrona C. Tafaraka ao anaty vondrona D kosa ny elefantan'ny Côte d'Ivoire sy ny liona tsy voabaiky ny Cameroun. Ireto ny firenena roa ireto no heverin'ny maro fa ho tafavoaka ao amin'ny vondrona D. Samy mpilalao mila ravinahitra ny velan'ny firenena avokoa no ajorin'ny mpanazatra raha ny vaovao mifantatra hatreto. Ireo ifanitsana ao amin'ny vondrona A no azo lazaina ho maivamaivana. Ireo firenena mbola tsy dia hita loatra eo amin'ny sehatry ny mondial sy ny kanina no ifaninana. Na izany aza nefa dia hita ho efa mivoatra ny baolina kitra aty Afrika ka isan'izany Congo sy Gabon, Burkina Faso. Afaka milahatra tsara amin'ireo ekipa heverina fa lehibe, araka izany izy telo ireo. Ny mpampiatrana eto no hanana tombony izay ilalao aorian'ny vahoaka mpanohana azy. Mety alalaka kely ihany ny lalan'ny Zambie sy Tunisie ao amin'ny vondrona B araka ny tombatomban'ny mpakafy noho izy ireo firenena efa goavana eo amin'ny sehatry ny kanina. Boribory nefa mibaolina araka ny fiteny ka ho hita eo izay afitsy-gorizalahy. Tsy hitaza-potsiny ny RD Congo sy Cap Vert izay miray tarika amin'izy roa ireto izay mety hanao fahagagana amin'ity kanina 2024 ity.